ampifaliana riavana malala no zatsika miona toy zao indray am'izao herinandro voalohany meny tompo anao ndray amin'ity taona vaovao ty herinandro voalohany azotsika miainy ten'andriamanitra mananefana tsara azy io meny koa ho aminareo ne ny fahasoavana sy fiadana fa andriamanitra ray sy jesosy tompontsika ary mifampiareza ny fanambasana amen. Alatsinainy 5 janoary 2024 manjenantsika aloha hevitra hoe mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Andeha ridera ny tompo isika. Asandrato lohanareo ry vavahady ary misy andrato nareo varavarana fagola mba hidiran'ny mpanjaka amin'ny voninahitra. Izy zao mpanjaka amin'ny voninahitra zao Jehova mahery sy to, Jehova mpiady mahery. Asandrato lohanareo ry vavahady ary manandrata lohanareo ry varavarana fagola mba hidiran'ny mpanjaka amin'ny voninahitra. Izy ary zao mpanjaka amin'ny voninahitra zao Jehova tompo maro. Izy no mpanjaka amin'ny voninahitra. Amen.
andeha hivavaka isika. R'Andriamanitra ny tomponay io, Andriamanitra mpamindra fo ianao, ka mendrika ho teraina sy ankalazaina ary membonahitra mandrakizay, ary tsy misy manahaka nanao aneo izany no ny herinao sy ny asanao, satria Andriamanitra tsy toa ianao. Sotranao zany amin'ny finoana ka hijoronay sy hivelomanay ankehitriny. Tompo, mahatsiaro fahatsoanay izay, ko mifona aminao, vonoa ny fahatsoanay, mamindrafina amin'ny ialahany erikay. Fanamasina midira ty anatinay raha isiaino sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofinainy izay, mitenena Tompo, fo any voninkainanao izay, aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay. Amen. Ny mofinainao antsika amin'ity ity ravana mirala dia hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko 2, manomboka ny 14 ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary izao ny tantaran'ny lanitra sy ny tany tamin'ny namoronana azy, dia tamin'ny andro naovan'i Jehovah Andriamanitra ny tany sy ny lanitra. Ny hazo madinika famboly dia tsy mbola nisy teo amin'ny tany, ary ny ana famboly tsy mbola nisy naniry. Fa tsy mbola nampilatsaka ranorana tambonin'ny tany Jehovah Andriamanitra, ary tsy nisy olona hiasa ny tany, nefa nisy zavona niakatra avy tany amin'ny tany ka nandena ny tany rehetra. Ary vovon-tany namoronan'i Jehovah Andriamanitra ny olona, ary nofofony ny fofinaina mahavelona ny vavorony dia tonga olombelona izy. Ary Jehovah Andriamanitra nanao saha tao Edena, tany atsinanana, ka napetrany tao raha lehilahy izay noforoniny. Ary nampandrin'i Jehovah Andriamanitra teo amin'ny tany ny hazo rehetra izay mateza sady tsara ny fihinana, ary ny hazo naina teo afovoan'ny saha sy ny hazo
fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao trano ny fiadanan'i Jesosy Kristy, ilay tonga hitady sy hamonjy ny very. Mofinaina ho antsika anio ka noranesina teo Genesis 2:5-7, tantara milaza ny satao iteny sy ny toetry ny olombelona fony tsombolana nota izy. Jehovahandriamanitra no mpahary ny olombelona, noforonony mba anam-pifandraisana aminy isika. Noforonony mba anam-pifandraisana aminy isika. Ny fampiasana miaraka ny anarana hoe Jehovahandriamanitra dia naonan'Andriamanitra ho ilay mpahary mahery indrindra sy ny fifandraisany amin'ny zanak'olombelona. Tsy mba tahaka ny zavaboary rehetra ny fomba namoronan'Andriamanitra ny olombelona, fa nataony tamin'ny fomba manokana, no fofofinaina mavelona ny vavorona dia tonga olombelona izy. Bidika izany fa izy noloran'ny fiainan'ny olombelona ary an'Andriamanitra ny aina. Rehefa miala ny fofinaina dia miverina ao amin'ny vovoka izy. Azo adika hoe fanahy ihany koa io fofinaina io. Dia ilay fanahin'Andriamanitra izay mampiavaka azy amin'ny zava-manan'aina hafa sy hananany fifandraisana velona amin'ilay mpahary azy. Jehovahandriamanitra ny mpahary ny olombelona, no tiavo manokana ny olombelona. Izany koa ry havana, no tiavo manokana ny olombelona. Toerana mahafinaritra sy azo ivelomana, ahafahany mianatra sy mitombo amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra sy ny zavaboary nametrahana ny olombelona. Ny azonaina teo afovoany sady maneho ny fanatrehan'Andriamanitra azy isan'andro, ary ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy kosa dia maneho sy mampitandina azy noho ny fisian'ilay ratsy, dia ny devoly izay mety hamitaka azy ka hialany amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Fitiavan'Andriamanitra no hamelana ny olona isafidy hakalalana hankatao ny teniny na tsia. Tsy miova amin'ny fitiavany, ka na dia tsy nankatao ny teniny aza ny olombelona dia navotana indray tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Izay rehetra mino azy dia haina-pahasambarana indray ao amin'ilay edena vaovao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Sainga izany raisy izany teo an'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomenao anay izay milaza ny Jehovahandriamanitra mpahary ny olombelona ka noforonony mba hanam-pifandraisana aminy. Ary ny koa ny tiava manokana ny olombelona. Tompo, vavaka aminao izay ao amin'ny firenenay. Ny amin'izay atao rehetra ho fanarehana sy fanatsarana na vaozana zava-misy rehetra ka hanaovana ny marina eto amin'ny firenena. Vavaka aminao izay no nasahanareo marary sy hitainao ny asa fitsaboana. Ampinono ro azo manjo, indreo ireo manitra sahirana ka tohaninao ireo maresik'olona, sy indrindra ny ampigadrana. Tompo, tao io ny fihazakazanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana, dia miarova anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay nampianatra anay ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehony anio izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meroka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa fonona ry havana lijodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aza manana inona, faoka ny fivavahana sy ny fona mba fisaorana, nentinareo manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadan'Andriamanitra izay metry ny fahalalana rehetra, hiary ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Dia an'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.